Fa mitoy hatrany kosa ny fanehoan'ny filoha Andry Rajoelina ny fitsinjovana ireo sahirana amin'izao vanim-potoana ny fety izao. Taorian'ny fiainoan'ny filoha mivantana ny fitarainan'ireo mpivarotra amoron-dalana eny amin'ny Petite Vitesse izay nesorina tamin'ny toeram-pivarotany ny zoma lasa teo. Nandray fanapahan-kevitra ny filoha ny hamelana malalaka ireo mpivarotra ireo hivarotra amin'izao vanim-potoana ny fety izao. Nisy ihany koa ny fanomezana izay nomena ireto mpivarotra ireto. Fanadihadiany vola ravoavy sy tsirra kotorson. Mahatsapa ny fangiry firiana mianjady amin'ireo sahirana izy ireo mpivarotra amoron-dalana ary tsy nanadino azy ireo izay tsy afaka nivarotra nandritra ny efa volana ny filoha mivady amin'izao akatoko ny fety izao. Antony nandraisan'ny fanapaha-kevitra mba hahafahan'izy ireo mitady vola ao anatin'izao fety izao. Tsy nijanona teo ny fitsinjovana manokana ny filoha ireto mpivarotra ireto. Taorian'ny fifampiresana tamin'ny mpivarotra sy ny toky nomeny ny filoha dia notoloran'ny fitondram-panjakana fanampiana ihany koa ireo mpivarotra ireo androany teny amin'ny stady Malakamy Mahatanimena. Kavary milanja 520 kilaoavy no natolotra ireo mpivarotra misa 5700 miampy fanampiana samihafa. Nandefa hiraka manokana ny filoha Andry Rajoelina anao ny fizarana ka nitarika izany sekretera jeneraly ny fiadidinan'ny repoblika Pelandroy Esperance. Misaotra tata malala, tena tadany malagasy tokoa ianao. Misaotra, tena mankasitraka tata malala. Zao hoe tata malala, aleo zegny mba anana vahaolana maharitra samy vahatra eo Petite Vitesse. Telo volana mahery zay any nijaliana iteny, fanomeanao vahaolana zay ary afaka mivarotra zay amizao. Ary mi za president fa mba ho afaka mivarotra mandra-pa ahita vahaolana maharitra. Ke aleo zegny mba hivarotra foana president zany tata malala. Misaotra e, misaotra. Sofia inao any vahoaka madinika izao ary araka mahoe mpivarotra amoron-dalana anay zay nataoko mahefa maimana teo anatrehan'ny olona rehetra, tsy nataonao izany ny fijery fa nataonao fijery miaba ka nataonao nahazo fiahina mitondra fifaliana isa-tokantrano a ho an'ireo vahoaka ireo. Niangatahako aminao koa président a, reo zanaka ireo matoa zay zany matomato fiainana ohatra an'ireny dia mba nisondrotana. Misy manam-pahaizana ireo bakaloria nefa varotra aminay eo amoron-dalana. Mba mangataka zany zay hoe omeo asy ireny ankizy ireny a, tsy andimy an'ilay toerana misy anay a fa mba anany ma izy azy a. Tena tafiditra tao anatin'ny fahasahiranana lalina sy tanteraka zahay nandritra izay telo volana tsy nampahanay a mivarotra izay. Nohenona ny ery zahay rehefa nitanao sy nitaraina tamin'ny fandalovanao iny dia isaorinay anao mandrakarivo zany mandray matoa président a dia ho lavandro iainana miaraka fady manjana koa sy tondra firenentiany anao a satria mitsindro ny madinika ary mihery ny entaenta ndreo vahoaka madinika ihany koa. Zahay dia manano tena ny ankabetsahanay a manofa trano mindrana vola hatramin'ny banky tompoko ka noho izany indrindra no angatahanay hoe anao zay mba hitady vola satria mba fahamelomanay ny tenanay a satria tena sahirana zahay. Raha tsy ahivina ny filoha dia efa nifampiresaka tamin'ny ben'ny tanàna n'Antananarivo tamin'ny nandray fanapahan-kevitra namela ireto farany hivarotra mandritra ny fety. Aorian'ny fety kosa dia isy ny fitadiavana vahaolana maharitra ho azy ireo ny fitondram-panjakana sy ny fiadidiana n'Antananarivo.